miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tafahoana soamantsara indray tsika nandroana ao anatin'ity fandarana nomen'Andriamanitra antsika ity. Manonona dia tena manonona tokoa ny fitahian'ny tompo ny fandesen'i Kristy anapaka fena ao anatin'ny tokantranonao sy amin'ny toerana izay mety ahafahanao manaraka an'izao fandarana izao. Ny mpanompon'Andriamanitra, ny mpanomponao eto amin'ny fanolorana dia ny pastora Tedy Andronika. Ivavaka isika tompoko. Raha io misaotra amin'ny anaran'i Jesosy, raha mbola afaka mizara ny fahasoavanao amin'ny alalan'ny teninao amin'ity fandarana ity. Io ny tsiraray avy mba ho zaka ny teninao, aroka ihany koa Andriamanitra ny ianao ny ametraka ny fahendrena ao ambavan'ny mpanomponao raha izara ny avatra ho eto ao androany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iresadresaka tsika anondrany tompoko raha sitrapon'ny tompo araka ny zavatra zay mbo napetraka Andriamanitra ao anaty dia makasika ny famatorana ara-panahy na ihany koa hoe ny maturité spirituelle, famatorana ara-panahy. Aty amin'ny Korintianina voalohany dia eo amin'ny toko fasivy andiny fa efatra ambin'ny folo fa dimy amby roapolo andeha ovakitsika sahady. Tsy fantatrinareo va fa izay miazakazaka eo amin'ny tany fiazakazana dia samy miazakazaka avokoa, nefa ny iray ihany no mahazo ny loka. Miazakazaha toy izany koa mba ahazahoanareo, ary ny mpiazakazaka rehetra dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra, kanefa reny dia mitady sadrim-poninahitra mety ho loha, fa isika kosa ny tsy mety ho loha. Le andiny fa dimy amby roapolo averiko kely azafady. Ary ny mpiazakazaka rehetra dia samy mahony tena amin'ny zavatra rehetra, kanefa reny dia mitady sadrim-poninahitra mety ho loha ihany, fa isika kosa ny tsy mety ho loha. Amin'izao vaninandro iainantsika ankehitriny izao ry havako dia be dia be ny resadresaka heninao eny amin'ny arabe, be dia be ny resaka heninao momba ny olona, be dia be ny feo heninao makasika ny olona manao hoe lehilahy lehibe ohatra an'ity ve, vehivavy lehibe ohatra an'io ve, dia tsy mety mbola matotra foana, efa zao ve ny zanana dia mbola tsy matotra foana. Eto androany tompo dia te hilaza manokana amin'ny anaran'i Kristy Jesosy tsy miankina amin'ny taona tompoko ny fahamatorana, tsy miankina amina isan-jaza ny fahamatorana, tsy miankina amina volofotsy ny fahamatorana, eny tsy miankina amin'ny andraikitra ao ihany koa ny fahamatorana. Be dia be ny olona manana andraikitra goavana ao anatin'ny orinasana, be dia be ny olona azo heverina hoe manana ny maizy azy izy raha oharina amin'ny prêt-à-porter rehetra, fa raha mandinika azy ianao dia hoy ianao manao hoe izao veranga ny asan'ity olona ity dia mbola tsy matotra ihany. Tehiteny tsy miankina amin'ny andraikitra ny fahamatorana. Ary ankoatr'izay ihany koa tsy miankina amin'ny fahelan'ny fotoana izay nivavahanao, tsy miankina amin'ny asa fampona izay sahaninao no mahamatotra anao. Tsy midika koa rehefa mpitandrina fivavahana ianao dia mpitandrina fiangonana raha ny marina moa dia hoe matotra. Fa firifiritsika ny maheno fa misy pasteur be dia be manadala vadin'olona, pasteur be dia be ratsy fitondrantena ao anatin'ny fiangonana, le chorale ao anatin'ny fiangonana ao indray no iarahany rahalahy. Izany hoe tsy miankina amin'ny voninahitra anananao ao anatin'ny fiangonana, tsy miankina amin'ny andraikitra ao, tsy miankina amin'ny fahelan'ny fotoana izay nahavitanao batisa ny fibebana, tsy miankina amin'izany tompoko ny fahamatorana. Ary zany indrindra no anisan'ny antony ahafahana mba mizara ny teny soratra masina eto androany ity. Araka ny teny izay novakitsika te dia hoe ety amin'ny tany fiazakazana ozy tsika an'io, ary dia samy miazakazaka avokoa ny olona rehetra, kanefa ireny ozy dia miazakazaka fa miazakazaka mandeha misambotra miazakazaka ao amin'ny sadrim-boninahitra mety ho loha. Fa za kosa izy Paoly apôstôly dia miazakazaka ihany fa tsy toy ny manao kitoto. Jerevanao tsara ny zavatra tiany Paoly apôstôly ampianarana eo andiny fa dimy amby roapolo dia manazava tsara izy. Ny mpiazakazaka rehetra izy dia samy mahony tena amina zavatra rehetra. Ny marina zany ahafahan'ny olona anankiray tompoko ho tonga amin'ny toeran'ny fahamatorana dia miankina amin'ny fifehezan-tenany io olona io ihany, miankina amin'ny fifehezan-tenany. Ialohavan'ny fifehezan-tenanao tompoko ny fahamatoranao. Karaha amin'izao vaninandro iainantsika zao tsy haiko efa firy amin'ny siècle tsika zao io,
ary ianao de miara mahita fa tao ao zay nge tena ohatrany be deabe ny olona nodomandry. Misy mpanompon'Andriamanitra goavana, misy olona tsotra, misy olona ao amin'ny fitondram-panjakana, misy avanao ankaiky, misy namanao androany zao ianao mbola mifampiresaka fankamamiresaka am'le olona gagy ianao apitsin'iny na enanao fa maton'le olona. Zany zavatra tahaka an'izany zavatra efa mitranga eto amin'ny firenena. Raha resaka cataclysme naturel zany efa tsy tenenina tsony zany tompo fa efa miatra amin'ny firenena zany zavatra zany. Ny ankoatran'izany ity valanaretana mitranga tsy mety ahitana vahaolana ity, de zany ve tompo ny zavatra efa mitranga eto amin'ny firenena de mbola mipetraka ao anatin'ny fitondrantena adala ihany ny olombelona. Ary eto aloha ny tena miadresy manokana ho atsika ny mpanompon'Andriamanitra, ho atsika ny mpivavaka, ho atsika ny mpino kristianina rehetra tsy ankanavaka, na amin'ny fiangonana zokiny io na amin'ny fiangonana zandriny na amin'ny fiangonana zafiny te ilaza amintsika ry havako, vanim-potoana tena tokony idirana ao anatina famatorana ara-panahy. Vanim-potoana tena tokony idirana ao anatin'izany famatorana ara-panahy zany. Tsy vanim-potoana tokony ahatonga atsika ny goragora fitondrantena tsony zao. Sy hoe rehefa manao an'izao ranona de ambinina izy, hoe rehefa ratsy fitondrantena rano ohatrany mandeha foana ny fiainana, de enao ihany koa zany mba manana tentation andeha hizotra amin'ny lalan-diso, amin'ny lalana fahotana tahaka amin'ny ataony hafa. Tehiteny androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka rery havako, ametraka disiplinina ny tenanao am'izay ianao manompoka am'izao vaninandro zao. Fa miaratsy zao fiainana izao. Fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra ihany no maharitra hatramin'ny farany. Famatorana ara-panahy tompoko no ilaina am'izao vanim-potoana izao. Raha mba manana etaeta-po manokana ianao mba tianao mba Andriamanitra hitanao, mba manana etaeta-po ianao mba tianao Andriamanitra mba hitari-dalana anao, te ilaza aminao raha rasana bavoko amin'ny tompo, amtomboy ny fifehezan-tena. Baiboly de mampianatra tsara eto hoe arany miazakazaka rehetra izy de samy mahony tena amin'ny zavatra rehetra. Tsaroko zay tamin'ny vanim-potoana satria ny tena de sportif tamin'ny vanim-potoana tamin'izany. Fa misy fotoana rehefa nanomboka miakatrakatra iny moa ny taona de anatin'le miala sakana iny moa tamin'izay vanim-potoana zay de mampianatra anay ny maître. Rehefa tonga ao amin'ny koniny ianao mianatra ao ianao ao anatin'ny salle d'entraînement de aheno zao ajano zao de misy fotoana ohatrany sorena zany. Fa ndray andro tonga test amina resaka combat raikitra jerevako ny adversaire ko ohatran'ny faible zany raha fijeriko azy ety ivelany. De nanontaniako ihany koa le namako hoe izy moa ny maître an'ireto olo reto, de heniko ihany koa ny maître de hoe hoe tsy maivany zany hoa. Fa rehefa raikitra am'izay ary ny combat sur terrain eo, asakasaka tamin'izany no nivoako tao anatin'ny fandresena, asakasaka ho ia. De nandiny tena mihitsy hoe ahoana kay ny marina zany io fananarana sy torohevitra rehetra omeny mpanazatra anao reo misy antony avokoa. Teo nanomboka tonga saina am'izay hoe na tiana zany na tsy tiana tsy maintsy mametraka fifehezan-tena, mametsaka fifehezan-tena. Satria tsy normal mantsy tompoko hoe sportif ianao, mpanao ady totohondry na mpilalao baolina kitra na mpanao tennis na mpanao arts martiaux, sigara nefa foanao, rongony foanao, toka sotronao, parako hoaninao iny le mampaniry nify iny, mialatsiny manokana mahitsy pasteur miresaka aminao eto androany fa tsy vanim-potoana tokony tena hoe anolakolana fehezan-teny tsony am'izao vanim-potoana ankehitriny zao io. Amin'ny fomba ahoana moa tompoko no ahafahanao anana sofla hiatrehanao ny toy ny fiainanao am'izany vanim-potoana zany. Fa na tiana na tsy tiana ianao tsy maintsy mametraka iny disiplinina amin'ny tenanao manokana. Zany hoe tsy tongatonga ho azy tompoko ny famatorana, tsy tongatonga ho azy ny famatorana, fa ny famatorana de ilana fifehezan-teny zany, ilana fifehezan-teny zany. Ka am'izao vaninandro iainantsika ankehitriny zao ry havako, ty ampianatra anao androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fotoana zao tsy tokony fampijerevana tavan'olona tsony, fa fotoana tokony homananao any mandrakizay anao zao, fotoana tokony hanomananao ny mandrakizay anao zao. Tsy vanim-potoana tokony andeha andanindaniana andro amin'ny zavatra tsy misy dikany tsony zao. Aoka re lalahy ranabava mba hitomba amin'ny famatorana am'izay tsikany, aoka mba ho resy lahatra ny hafa mahita ny famatoranao, hitanao any Andriamanitra ka mindra fo aminao. Mba jerevanareo moa raha ozy izy ny bokin'ny Genesis toko fa araka amby efapolo andininy fa
enina amby efapolo amin'ny anaran'i Jesosy makiko ny teny Genesis 41-46. Ary rehefa 30 taona Josefa ranseho teo anatrihan'ny Farao mpanjakany Egypta. De niala teo anatrihan'ny Farao Josefa ka nankany nitetiny tany Egypta rehetra. Jerevanao tsara. Ary rehefa 30 taona ozy izy Josefa niseho teo anatrihan'ny Farao mpanjakany Egypta. Tovolahy vo eritrerony, tovolahy vo 30 taona. De efa nomi sahady efa napetraka sady eo amin'ny toerany magovernoura azy. Mpanjakany izy enao no azony mpanjaka Pharaon atokisana apetraka eo amin'ny toerany mpanapaka ao amin'ny fireneny. Itsika de malala tsara fa Josefa tsy olona tsy Egyptienne i Josefa fa taranak'andeo eo Hebreo reo. Fa ny zavatra nisy anefa de zao na mbola zaza zany taonany raha fijerevana amin'izany taona 30 taona zany. Fa hita i Farao tsara mihitsy fa iza moa ny lehilahy manam-pamatorana hitantana ny arena eto amin'ity tanin'ny Egypta ity afa-tsy ity lehilahy anankiray antsoina hoe Josefa ity. Nisan'ny Potifara ange tao nisan'le mpitondra fitaovana eo anatrihan'ny mpanjaka ange tao be de be reo olona mpanolo-tsaina ny mpanjaka tao fa naninona mpanjaka ny Farao sy naka ny ray tamin'ny mpanolo-tsaina reo. Ny antony tsy de hitany loatra ny famatorany mpitondran-tena famatoram-piainan'ireo olo reo. Fa i Josefa na de mbola 30 taona monja aza de nanana toky tamin'izany lehilahy zany Farao hoe apetrako ho gouvernora ty lehilahy ty. Firy taona renao zao manaraka ao anatin'izao fandarana izao. De manahoana ny feo eninao momba ny tenanao mba resaresan'olona mba anisan'ny lehilahy zay lazain'olona hoe matitra ve enao na vehivavy zay mba tenen'olona hoe matitra ve enao. Te ilaza androany raha lasana baviko amin'ny Kristy Jesosy. Tianao loatra de tena tianao loatra Jesosy. Tianao loatra Andriamanitra. Za be dehibe misy mpanompon'Andriamanitra de manao fitondran-tena daladala mihitsy oralahy. Zany vera lanina ny loran-tena amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. De fiera mihitsy izy manana vady kely. De misy sasany de manohana amina verset mihitsy hoe ka i Abraham ange nanana an'izao hoe ny Jakoba ane zana efatra mihitsy ny vadiny. Nanambady an'ny Bila izy, nanambady an'ny Zilpa izy, nanambady an'ny Lea izy, nanambady an'ny Raely izy, ary niterahany avokoa reo ohatra ny totsiny izy. Rahalahy tena milaza aminao manokana amin'ny anaran'i Jesosy tianao Andriamanitra. Omano ny mandrakizay anao ary aza mitohy amin'ny fanohizana ny asa fanompoana amandalitra olona riavako. Fa ndao mba andiny tena manokana hoe inona marina ny andraikitra zay sahaniko io. Ny antsoanao amin'izy Andriamanitra, ny antsoanao amin'inona Andriamanitra. Ampitomboy ny famatorana raha lasana baviko amin'ny tompo. Mila manana fahonona an-tentsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Maraparanako azy sady misy an'le olona reo tena ohatrany mafimafy zany tsy mora mihitsy ka tsy mora ane le izy hitanao Andriamanitra. Zao ny zavatra asivo fifehezan-tena tompoko ny fifampiresanao amin'olona. Asivo fifehezan-tena ny olona zay resanao. Asivo fifehezan-tena manokana ny olona zay atao namana. Asivo fifehezan-tena manokana ny sakafo hoaninao. Tafiditra ao anatin'izany avokoa nge io asivo fifehezan-tena ny zavatra rehetra zay atelinao ao. Asivo fifehezan-tena tompoko ao ny fitafiana zay anaovanao amin'ny mampanompon'Andriamanitra anao. Matthieu 5:14 de milaza nge ianareo izy ny fahazavana zao tontolo zao ka ianao amin'ny mampanompon'Andriamanitra anao zany fitafiana zay anaovanao isan'ansanana mivoaka ny trano. Fahazavana tokoa ve azo alainy tahaka ve ianao fa firifiry amin'izao vanim-potoana ankehitriny zao io mpanompon'Andriamanitra mpitarika fivavahana korala ao anatina fiangonana dekona ao anatin'ny fiangonana fitafiana mamao fady ny hoetiny mivoaka eny an-dalabe. Alaizy ianao no mivoaka ny trano manao ny fitafiana anaovanao nefa mitariky olona ao anatina fijangajangana. Mba matotra amin'izay rahalahy, mba matotra amin'izay ry havako amin'ity fiainana ity, mba matotra amin'izay tompoko. Vanim-potoana tokony tena anehoana vanim-potoana tena tokony anehoana mpivavaka ny tena hoe zao marina ny fiainana tena mampivavaka zany zao vanim-potoana iainantsika ankehitriny zao io. Aizy nge manarona ny tany, aizy pito nge manarona ny fireneny.
zao tontolo zao ange tena miteny aminao fa feno fangirifirina feno fahoriana feno faratsiny mijafajafa ny be sy ny maro mitomany an-dranomaso mitady lalan-kivoana am'izao fiainana izao karaha itsika ny mpanompon'Andriamanitra itsika ny kristianina indray no mbola mitohy amin'ny fahadalana mbola mitohy amin'ny fitondran-tena adala tena milaza aminao inona zany ny vokatra na mampivavaka ny mpivavaka noho izany ry havako asivy fifehezan-tena ny fiainana aokare mba hitomba amin'ny fahamatorana amin'izay tsikany fa raha ny baiboly no jerevana amin'ny tinako azy tanteraka ny olona matotra rehetra tato anatin'ny baiboly tato dia nametran'Andriamanitra ndraikitra goavana avokoa aka ohatritsika ny fiainan'i Davida matotra tamin'ny rarana ange Davida matotra tamin'ny rarana Davida na dia mbola zaza aza izy dia fantantsara hoe napetraka ny dadany eo amin'ny fikarakarana ny ondry ny ray aman-dreny izy ka na dia tsy tagnany amin'ny miaramila ny Saoly aza ny toerana izay nametrahana azy fa mpiandrondro ny toerana izay nametrahany ray aman-dreny azy matoky tamin'izay zavatra izay izy ary voninahitra ho an'ny tompo hitan'Andriamanitra zay toe-pony feno fahamatorana tamin'ny fikarakarana ny ondry zay ary tsy navelany pika lena dia nyray azy ny ray andro tonga ny programan'Andriamanitra ny fidy azy ary nametraka azy ho mpanjakany Israely ny olona matotra zany dia hanomanan'Andriamanitra toerana goavana avokoa ny olona matotra dia hanomanan'Andriamanitra toerana goavana avokoa io tsy miankina ny fitafianao vanao eo costara isanasanazy anao dia hoe zay ny amantaranao zany fa matotra firy ny costara mitety lalana mamitoka firy zay firy ny olona tsy fita hitanao ny Andriamanitra hitanao manokana ny tompo raha lasana bavaka amin'ny tompo ny olona matotra jerevo tsara ny baiboly dia ametran'Andriamanitra zavatra goavana matotra nametran'Andriamanitra toerana goavana avokoa any ambadika any ange misy toerana moninahitra zay efa miandry anao any ambadika any misy toerana mpitahina zay efa homanin'Andriamanitra ary tokony tsy ho hita any amin'ny kianjan'ny fahantrana zany mihitsy ny kristianina zany tokony ho sasapoana zany ny mpitazana raha hitazana anao any amin'ny kianjan'ny fahantrana fa tsy tokony ho an'ny adresy tokony ahitana anao fa ny amin'ny toerany voninahitra amin'ny toerany mpanapaka any ny toerana tokony ahitana ny zanak'Andriamanitra anao fa matombo olona tafalatsaka ao anatin'io fahoriana sy fangirifirina fahantrana lalina io ianao mivakely ny ato dia miditra ato indray mamahany ty ato mivakely ny ato dia miditra ato indray satria tsy matotra tompontsika ny amin'ny fanompoana an'Andriamanitra tsy matotra isika ny amin'ny fitadiavana an'Andriamanitra tsy matotra isika ny amin'ny fitondrantena fa nimpiazakazaka rehetra izy Paoly apôstôly dia mahontena amina zavatra rehetra mahontena amina zavatra rehetra enao no mila mametraka ny disiplinina ny tenanao enao no mila mametraka disiplinina amin'ny tenanao ozy izy ny teny baiko zay hoe asivo autodiscipline ny tenanao enao mandamina ny emploi du temps anao enao mandamina ny fotoananao ity anao manokana ny Andriamanitra ny antony izanana ty fampianarana ty eto androany dia tsotra be betsaka loatra ireo mpanompon'Andriamanitra zay ohatrany tosary ohatrany ahodikodina zany ny fampianarana ao anatin'ny fiangonana ohatrany ahodikodina zany ohatrany fampanantenana ho tahinanao raha miditra tahina raha mivoaka ilaina zany ary ilaina ny fampanantenana torina tsy ao anatin'ny fiangonana fa za kosa nefa eto androany amin'ny tompony voninahitra mba mandray ny anjara boriky koa manitsy atsika ny kristianina za dia asiako mafiny amin'izany zavatra zany satria samy tsarain'ny fiainako daholo samy tsarain'ny fiainany daholo io dia anjarako sy anjaranao no mandinika manokana hitanao manokana ny Andriamanitra amin'ny sitrapony tompo itoy ty fampianarana ty resaka zavatra lalilala atsika ny amin'ny fotoana mamety azy izany fa eto ampamaranana dia fitiniko amin'ny anaran'i Kristy Jesosy lasika tamin'ny boky 1 Corinthiens 9:24-25 teo dia niresakatsika makasika ny fahamatorana tsy miankina amin'ny taona ny fahamatorana tsy miankina amin'ny kontom-bolanao ny fahamatorana tsy miankina amin'ny andraikitrao ny fahamatorana na fahelan'ny fotoana nanomponao an'Andriamanitra ny fahamatorana fa ny fahamatorana tompo dia mipoitra eo aminao raha ohatra ka lehilahy sy vehivavy mipetraka ao anatin'ny fifehezantena ianao mila mametraka fifehezantena amin'ny fiainanao fa rehefa mipetrapetraka zay zavatra zay mametraka anao amin'ny voninahitr'Andriamanitra hitanao any Andriamanitra raha eo misaotra amin'ny anaran'i Jesosy tafapita teto ny fampianarana androany fohy tsotra mazava angatahako tompo ny fananao masina mba anitatra an'izany eo am-pony tsiraray avy ary mba ho tonga saina le tompo amin'ny fitondrantena dala ho an'izay mety mbola mandeha amin'izany ary ampitombo ny fahamatorana ho an'izay rehetra efa mizotra amin'ny lalan'ny fahamatorana ny fananao masina zany tompo no antony izay nizarana ny fampianarana saotra raha eo amen
zay ny fiarantsika teto androany pasteur toto manana tedi andronika niaraka taminao mametraka veloma finaritra tahin'andriamanitra tompoko